Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Hihaino ny fifohazam-panahy tapany fahavalo. Irak'Andriamanitra ianao, araka ny ao amin'ny filazantsaran'i Jaona toko faha-20 andininy faha-21 amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Ary hoy indray Jesosy taminy, Fiadanana ho anareo, tahaka ny nanirahan'ny Ray Ahy no anirahako anareo kosa. Miaina ilay fofon'aina vaovao dia ny Fanahy Masina, Araka ny ao filazantsaran'i Jaona toko faha-20 andininy faha-22, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ary rehefa nilaza izany Izy, dia nanisy fofon'aina ka hoy Izy taminy, Raiso ny Fanahy Masina. Izay tsy zakan'ny fanahy ratsy izany fofon'aina izany. Araka ny ao amin'ny Isaia toko faha-11 andininy faha-4, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Fa hotsarainy amin'ny fahamarinana ny malahelo, ary homeny rariny ny mpandefitra amin'ny tany, hamely ny tany amin'ny tsoakazon'ny vavany izy, ary ny fofonain'ny molony no hamonoany ny ratsy fanahy. Minoa, sahia mampiasa izany e! Vavaka isika. Kristy ô, fofonaina vaovao no ato anatiko, ary omeo fahasahiana aho hiaina sy hampiasa izany. Amen! Mandra-pihaona tompoko ô!